Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy, 8 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 9 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mitoetra hatrany ny alon-drano avy atsimo atsinanana any amorontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana hahatratra 3 metatra ny haavon'ny onja. Anio alarobia 7 mey 2025 hatramin'ny rahampitso alakamisy 8 mey 2025 atoandro eo anelanelan'i Sainte Marie sy Mananjary. Mahazo fampitandremana miloko mena ireo morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa atoandro. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Fa hena miandalana izany manomboka ny atoandro. Manoro hatrany Taolagnaro. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any avaratr'i Toliary ny atoandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andramina mitsitokotoko avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Andramina mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Avy atsimo atsinanana manakaiky an'Analalava sy ny tanjona Bomba omby ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra.